Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi amma ba'd. Mpino hajaina, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Niainantsika angala leçon vaovao. Leçon-ntsika niany ty miaraka amin'ny Mpaminany sallallahu alaihi wa sallam. Manahoana toetran'ny Mpaminany sallallahu alaihi wa sallam? Andao antsika hijery fa raha ohatra nisy olo tsara toetra tamin'ny donia teto, zaho tsy mahita hoe hoatry Mpaminany sallallahu alaihi wa sallam. Raha nisy babany zany hatsaran-toetra zany, io fa Mpaminany sallallahu alaihi wa sallam. Feno nanazy jiaby modely Mpaminany sallallahu alaihi wa sallam. Ary zay olo nitariminy jiaby i Sahaba koa ahitavanao nino andiany le toetra nisy tamin'ny Mpaminany sallallahu alaihi wa sallam. Ka ndao antsika andeha hijery. Andraiky Mpaminany sallallahu alaihi wa sallam izy niboaka andeha bazary niaraka tamin'ny Sahaba nividy lamba, nividy patalon. Le reo tam lalany, le izy navy tam dokany izy nanontany otrino patalon ty, le olo tompiny dokany nahita izy ya Rasulallah nilomay baka tany ndihoriko tanana azy, Mpaminany sallallahu alaihi wasallam tana azy nadosiny, nambaran'ny Mpaminany sallallahu alaihi wasallam taminazy, io fomba ze fanaovan'olo amle mpandrakanao, fa zaho, zaho olombelo mitovy aminareo. Zavatra tsy afa maso zany. Izy zany tsy teny hoe andeha tompoin'olo na karakory. Izy zany izy nino? Izy mi-rester maha olombelona izy. Zava alayhi salatu wassalam. Ilay efa nazondreo lamba nividindreo izy nandeha nambaran'ny sahaba zay taminazy, Ya Rasulallah, mbo andesiko lamba io. Nambaran'ny Mpaminany sallallahu alayhi wasallam hoe, lamba Tompon-drano mitonga zavatra anazy fa tsy olona ampijaliany nino amin'ny fitongasana enta iny. Za Mpaminany sallallahu alaihi wasallam. Io koa amintsika niany ty, ahava anao aloha niresaka aminy fa ninazy tsy karaha zay fa izy io nitonga nino enta anazy. Mpaminany sallallahu alaihi wasallam anisan'ny toetra anazy koa nambaran'i Anas ibn Malik, andraiky navy nisy olona avy tamin'ny Mpaminany sallallahu alaihi wasallam nitsy cadeau, le cadeau nazon'ny Mpaminany sallallahu alaihi wasallam, izy niteny tamin'i Anas, ya Anas! Ndana aty aty amin'ino aty amin'ny camaradin'i Khadija, natehin'i Anas tamin'ny camaradin'i Khadija, nambaran'i Aisha, Ya Rasulallah, Khadija efa ela naty, mbo tsaronao foa ta camaradinazy, nambarany le promesse zay nameko Khadija, fitiavako Khadija, io nambarany io zany mbo tazomiko jusqu'à ny anty, io Mpaminany sallallahu alayhi wa sallam. Mpaminany sallallahu alayhi wa sallam izy nanany zanaka tamin'i Khadija radiyallahu anhum. Khadija, Zanany, izy nanazanaka tamin'i Hadija antsoina hoe Zainab. Zainab amizay koa niteraka, nanambady niteraka, izy nahazo zanaka antsoina hoe Umama. Nefa Mpaminany sallallahu alaihi wa sallam mahita Zainab somary occupé amin'ny asanazy, Mpaminany sallallahu alaihi wa sallam manome éducation tsaiky, manome éducation zafiny. Misy lera zany zavan'i Zainab somary occupé alainy tsaiky andesiny, andesiny tsendriky. Izy k'ilay efa tafijiky waqt as-salah, iny zavatra ataon'ny Mpaminany sallallahu alayhi wa sallam nambaran'ireo Sahaba, hitanay baka any Mpaminany sallallahu alayhi wa sallam izy mitonga Humama andesiny mandeha mahandro salah. Lera izy avy amin'ny salah izy mitariky salah-nay, lera izy fa mandeha sujud, tsotsony zany tsaiky, lera izy fa mandeha sujud, ambelina ambany tsendriky izy mahandro sujud. Vita sujudinazy, alainy koa tsy haikindrony iny koa, ka eny ataon'ny Mpaminany sallallahu alayhi wa sallam, zava-toetranazy, zava-toetran'ny Mpaminany sallallahu alayhi wa sallam. Mpaminany sallallahu alayhi wa sallam anisan'ny toetranazy koa, izy zany eka mpino silamo dia nafindra-monina ta Habasha, tany Ethiopie, tany zany nisy mpitondra anakiray zany, Andl, miaina amin'izany fahamarinana zany. Ilay mpino silamo na avy tany, nikarakarain'ny mpitondra iny tsara. Andro araiky na avy nisy délégation baka any Ethiopie na avy ta Madina, Ireo Sahaba zany dia ka délégation nambaran'ny Mpaminany sallallahu alaihi wasallam ambilanareo za mi-servir eo ny anty satria reo nanao zavatra tsara tamin'ny Sahaba anakahy tamin'ny lotany ka itikao koa zaho no mi-servir eo ny anty. Allahu Akbar, Allahu Akbar, toetran'ny Mpaminany sallallahu alaihi wasallam. Ary anisan'ny toetranazy koa lera izy miaraka amin'ny zavatra, miaraka amin'ny cheval na miaraka amin'ny chameau zany, izy kay mahita olo amin'ny lalany, Mandeha dia vite, alainy zany ampitengeniny miaraka aminazy abon'ny cheval zay, nahitavina 40 hadith, 45 hadith, ary olo samby hafa io milaza fa hoe zaho niaraka tamin'ny Mpaminany sallallahu alaihi wasallam, zaho niaraka, de hitanao hoe fa zany hoe reo zany niaraka tamin'ny Mpaminany sallallahu alaihi wasallam tamin'ny cheval na zany tamin'ny chameau, zay ny isan'ny toetranazy, izy tsy mahambela olo mandehandeha karaha io. Anisan'ny toetranazy, nambaran'i Aisha, io anisan'ny toetra tsara. Allahu Akbar, ilay anao mamaky sorat, mamaky tantaran'ny Mpaminany sallallahu alayhi wa sallam. Anao mahita hoe le hatsaran-toetra zay nisy taminazy. Nambaran'i Aisha, Zao, zaho nambarany ino, tsay nahita fa hoe ke Mpaminany sallallahu alaihi wa sallam izy mipetsaka an-trano ke tsy mahano raha. Za mahita izy zao na izy mandretsy kiraron'le olo masikiny na izy mandretsy n'ino lamban'olo zay maty vady. Atao occupation zany maro aminazy fa izy zany miezaka manampy olo, miezaka manao le moyen ze vitany. Ary anisan'ny toetranazy koa nambaran'i Aisha, izy miara mihina amle mpanampinazy, tsy hoe aa mpanampinakahy anao à place hafa tsenky zaho mihina aloha. Mpaminany sallallahu alaihi wa sallam tsy karaha zay, izy miara mihina am mpanampinazy, izy manampy le mpanampinazy zay ao am trano ao, ary misy lera koa izy mandeha bazary miaraka amreo mpanampinazy zay. Zay le toetran'ny Mpaminany sallallahu alaihi wa sallam. Maro toetranazy fa vitsivitsy iny alaintsika androany. Ke amin'ny volana Ramadan ty, miezaha tsika mamaky tantaran'ny Mpaminany sallallahu alaihi wa sallam, miezaha tsika mamaky zany tantaran'ny Mpaminany sallallahu alaihi wa sallam, bakô zany ampiharintsika amin'ny fiainantsika, na tady kely aza, za tsy mba tady toetranazy jiaby, mba farafaharatsiny zany kely amin'ny toetranazy, na zay notenenintsika jiaby tô, mba farafaharatsiny zany mba misy araiky aminazy na hoe aminazy iny zany ampiharintsika amin'ny fiainantsika zany. Ary ataontsika zany io le fiovana zay misy amintsika amin'ny volana Ramadan ty hoe miala amin'ny Ramadan ty tsika fa tsika zany mbola nanana ny toetran'ny Mpaminany sallallahu alaihi wa sallam nandesintsika niheny jusqu'à tsika miala amin'ity donia ty. Ka tsika mangataka amin'i Allah subhanahu wa ta'ala hoe ya Allah ataovy anie zay mba manana zany toetran'ny Mpaminany sallallahu alaihi wa sallam, ataovy anie zay mba manana andiany toetrany zany Mpaminany sallallahu alaihi wa sallam zany ya Allah. Amin'ny manaraka indray insha Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi.